Napetraka ny fanamby. Tratra ny tanjona. Ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina dia manasa antsika rehetra tsy ankanavaka hanatrika ny fitokanana ny hopitaly manara-penitra voalohany eto Antsiranana sy ny trano mora ao amin'ny Cité Mandroso izay ho tontosaina ny asabotsy voalohan'ny volana desambra 2012 manomboka amin'ny 3 ora hariva manoloana ny hopitaly vaovao. Oliva no mahazo ny trano mora voalohany aorina ho an'ny tanora. Ho tanterahana amin'izany ny fisarihana izay hahazo ireo trano ireo. Ho napetraka ny fanamby, tratra ny tanjona. Koa aza adino ny fotoanantsika rehetra hiaraka hitokana ny hopitaly mianara-penitra voalohany eto Antsiranana sy ny trano mora ao amin'ny Cité Mandroso ny asabotsy voalohan'ny volana desambra 2012 manomboka amin'ny 3 ora hariva manoloana ny hopitaly vaovao. Ho napetraka ny fanamby, tratra ny tanjona. Manorina sy manangana ho an'ny taranaka isika.